Manana amintsika indray ny famindrampo, ny fiadanana ary ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa, lay tompony fiantsoana riavana. Anio alarobia 12 ny volana Jolay, mbola manohiatrany ny fiaraha-mivavaka maraina isika. Ataovy eo ambany maso ho teny fiderana, ny Salamo 420 andininy 420, makeny amin'ny 720 hatramin'ny 180. Salamo 420, ny andininy 420, 720 hatramin'ny 180. Aokary anandratra ny fotsika ho amin'Andriamanitra isika. Mitsangana riavana. Ho ny mpanao salamo, endreny amaroany asanao Jehova o, fa endrena nanaovanao azy rehetra. Enika ny zavatra nataonao ny tany, ireo rehetra ireo miandry anao, mba homenao ny haniny amin'ny fotoany. Manome ianao dia manangona izy, manokatra ny tananao ianao dia vokony soa izy, manafina ny tavanao ianao dia raiky tahotra izy, alainao indray ny ainy dia maty izy, ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy, ary manavao ny tarehiny tany ianao. Ho mandrakizay eny ny voninahitra Jehova, aoko Jehova hifaly amin'ny asany. Amen. Hivavaka isika. Indreto izay Andriamanitro, nantsonao tamin'ny anaranay tsiraray avy, ary tonga mifanatrika aminao aty antranonao amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotranao zahay, fa tananakavana sy sandrina intsitra no niasanao taminay. Nanampy anay tamin'ny alalan'ny fanahy masina ianao, andresenay ny fakapana samihafa amin'izao maraina ny ririna izao, amin'izao fotoana ny azakazaka izao. Misaotranao zahay fa mbola mandray anay ampitiavana ianao, na dia tsy mendrika hanona ny anaranao masina azy izahay, no ny ota malaky mahazo anay. Ataovy mahatoky ny famelan-keloka atolotra ho an'ny olona mibebaka marina, izahay tsiraray avy reto. Ary enganery tompo, irahanao koa ny fanahy masina, homba ny fiangonanao izay mivory amin'ny anaranao, na izanaiza misy izany manerana izao tontolo izao. Hombay ny fanahy masina, ny famakina ny soratra ao masina, ny afatra avy amin'izany. Mbola ampiorina anay bebe kokoa amin'ny finoana, ampitombo anay amin'ny famaliana ny antsonao, amin'ny eny masina tononay amin'ny tian'io ity. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Anaraka ny vakan'ny soratra masina araka ny Matthieu 10:20 andininy 2:30 hatramin'ny 7:30 isika riavana. Matthieu 10:20 manomboka amin'ny andininy 2:30. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jesosy ny antso ny mpiananakeo aminy ka nanao hoe, mahonena ny vahoaka, fa efa nitoetra atelona taty amiko izy izao ka tsy manan-kohanina, ary tsy tiako ny ampody azy tsy mihinana, fa ndrao reraka eny an-dalana izy. Fa hoy ny mpianatra taminy, aiza no ahitanay mofo aty anefitra hampiavoaka izao vahoaka betsaka izao? Ary hoy Jesosy taminy, misy mofo firy any aminareo? Ary hoy izy, 7 sy azan-drano madinika vitsy foana. Ary izy nandidy ny vahoaka betsaka hipetraka amin'ny tany, dia nandray ny mofo 7 mba amin'ny azan-drano izy. Ary rehefa nisaotra dia namaky ka nanolotra azy ho an'ny mpianatra, ary ny mpianatra kosa nanolotra ho an'ny vahoaka. Ary nihinana avokoa izy rehetra, ka dia voky, ary nangoniny ny sombosombony sisa tsy lany, ka dia nahafeno sobiky 7. Ary izay nihinana dia 4,000 lahy, afa-tsy ny zaza amam-behivavy. Ary no nefa nampody ny vahoaka izy dia niondrana tsambokely ka nankany amin'ny sisintany Magadana. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Hitarika antsika hatrany ny fanahy masina ho valiny vavaka ataontsika, hiankinana amin'ny Tompo ao anatin'izao toriteny izao. Matthieu 10:20 andininy 2:30 hatramin'ny 7:30 hitantsika eny amin'ny fafana, fa anjara vakiteny tamin'ny alahady lasa teo amin'ny filazantsara izany. Olombo antso ny mpino.
miresaka ny hanoanany vahoaka nanaradia ny tompo tamin'ny fampianarany sy ny fahagagana nataony teo amin'ny fanasitranana olona maro raha ny andininy fa20 hatramin'ny faraky amin'ny 30 izao perikopa ambany masosika izao tsy fampikanina tsy fisina sakafo no atriany Jesoa mahazo ireo vahoaka betsaka nanaraka azy zava-misy tena iainany maro amintsika eny amin'ny fiarahamonina eto amin'ny tanindrazantsika ary mitaky fandraisana andraikitra toy izay voalaza eto amin'ny anjara mofinainantsika ry havana amin'ny maha-olombo antsoantsika ny tsy fanjari-tsakafo ny tsy fisikanina eny ny mosary azy ho an'ny tompona andraikitry ny antotanisa eo amin'ny ara-panjakana tany amin'ny 320 tany dia voalaza fa ny 20% ny malagasy dia ao anatin'ny fetrany tsy fanjari-tsakafo avokoa ary misy vokany izany ao amin'ny fitombon'ny zaza sy ny ankizy ary eo amin'ny fahalebiazan'ireo zokiolona tonga amin'ny fahanterana mampalahelo noho ny rehetra izy ireny maro ireo loza ateraka izany tsy fanjari-tsakafo izany ohatra miena ny fahazotoana miasa ny fahafahana miasa satria tsy ampy ny angovo miena ny vokatry ny asany tsirairay ary manamarika izany ry havana ny fienany ny taham-pahampanadinana BEPC farany teo raha tany amin'ny 720 isan-jato izy taona 420 araka ny fampitam-baovao ny rahantsika nandre tamin'ny herinandro iny dia nidina any amin'ny 150 isan-jato izany hoe ny atsasaky ny mpanala fanadinana BEPC teto Madagasikara dia tsy afaka efa nisy atsasany afaka aloha tsara izany vokatry ny anisan'ny manana anjara toerana amin'ny fidinany valiny ezaka ataon'ny firenena manomboka any amin'ny ministera ny tompona andraikitra isan'ambaratonga vokatry ny tsy fanjari-tsakafo anisany ny fiainana eo amin'ny valim-panadinana eo anatren'izany dia miantso antsika iompo amin'Andriamanitra tahaka ny Jesoa antra ny tsy manan-kohanina ity perikopa ity olombo antso anana fo antra ny mpino ary ny faharoa olombo antso andray anjara ny mpino olombo antso anana fo antra ny mpino eo amin'ny andininy faharoa amin'ny 30 averina vakina amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe a Jesoa ny antso ny mpiananakeo aminy ka nanao hoe mahonena ny vahoaka mahonena ny vahoaka ao amin'ny Exodosy rehefa iantso ny Mosesy Exodosy 3 iantso ny Mosesy Andriamanitra dia nanao hoe hitako ny fahorian'ny oloko reko ny fitarainany idina zao amonjy azy izany ilay toetra n'Andriamanitra miompo miombina amin'ny fahavoazan'ny hafa miombina amin'ny fahavoazan'ny vahoakany hitako reko hitako ny fahorian'ny oloko reko ny fitarainany hoy Jesoa eto mahonena ny vahoaka tsy nanadiny ny mahaolona i Jesoa rehefa niatrika ny fanompony tsy faly fotsiny izy hoe nahasitrana na hoe faly fa mampitolagaga ny olona ny fampianarana entiny satria fampianarana misy fahefana fa niadiny saina no eritreretiny koa ny hoe ahoana ny mahaolona ny reto mpanaradia ny fampianarana sy ny lalany reto ry havana malala ny fiainantsika amin'ny mampinaontsika dia tena fiantsoana tsy hoe amin'ny fanompoana ahafahana mitory-teny satria mpitandrina mampahery na koa manaty rakitra sy ny karakara ny fanasan'ny tompo satria diakonina na koa mampivory satria tompon'andraikitry ny sampana
olombo antso isika amin'izany fanompona atao anatin'ny fiangonan'izany fa olombo antso koa isika eny amin'ny fiarahamonina hijery ary iaino ny amin'izay fitarainana mahazo ny hafa manonona vavaka efa mba nataonao ve zany hoe mahita vehivavy mibaby zaza sady manilika fako eny amin'ny fanaripako mitady hoanina na mitady zavatra mbola azo amidy efa mba nataonao ve zany hoe niantra olona tena hitanao fa marefo zoky olona maro no mipetraka mangataka tsy miteny ny ankizy karamaina angataka fa reo zoky olona tsy afa-miasa intsony mangataka efa nataonao ve ny nanome tanana azy ireny na nitehaka kely lamosiny raha tsy manana ianao ka manao hoe mahereza bebe ry havana malala rehetra amin'ny tompo izany no hiantsonantsika anana foantra ireo tsy manana anana foantra ireo ory fantatsika fa iny faritra atsimo nosiny dia ampiasaina ny vombolana hoe kerie fa misy koa olona tsy tratran'izany nisy ireny mpianakaviana anankiray manasa lamba no asany ary mahita ireo ankizy maro milalao manodidina ny fanasan-damba izy faly efa mahantra nanana fanapahan-kevitra izy hoe za tsy dia manana fa isan-kerinandro aho ndeha hanokana fanomezana ho an'ireto zaza ireto indray dia vatomamy miampy mizaritra indraindray dia ny voanjo moa mora silana indraindray sady be any amin'ny faritra atsimo indraindray dia voanjo ny zaraina ary izay ny teniny hoe tsy manambe aho fa tsy afaka mitaza-potsiny ary tokony no hifianarana ao antsika koa zany ry havana tsy manambe fa tsy afaka hitaza-potsiny ny faharoa olombo antso andray anjara ny mpino tamin'ny alalan'ny fitiavany Jesosy Kristy dia nikaroka ny vahaolana ahafahana mamana ireto vahoaka tsy omby 4,000 nanaraka azy nandritra ny atelona eo moa dia mario hoe ohatrany tsy nameninina aloha Jesosy raha zavatra fa ny sainy ny heritreritra ny tadiavan'ny mpiara-miasa nahitany mpiara-miasa anatanterahana ny etaetany sy ny fanampy tao aminy no nahavokatra famahanana 4,000 zaza mambehivavy tsy hisaina ao anatin'izany no nomelanja ny fahoriany ny manodidina azy antra ireo tsy nanan-kohanina izy nomeny lanja koa ny mpiara-miasa taminy nomeny lanja ny fandraisana anjara n'ireo mpiara-miasa ireo namofo fito sy azandrano madinika 7 monja azy azandrano madinika kely monja azy Andriamanitra rehefa dia miantso atsika tsirairay mba hiditra antsehatra amin'ny asa fanompoana faly izy mahita ny famalitsika ny antsony ka tonga mivavaka isika tonga manatanteraka ny fanompoana samihafa isika fa miantso atsika koa izy tokony adonona zany tsy hopino tsy hopivavaka tsy hanao fanompoana ato amin'ny fiangonana fotsiny fa hopino miatrika asa mivaingana mitady mpiara-miasa izy indreo isika mpianatra mitady olona anolo-tanana izy indreo isika vita amin'ny tompo araka ny salamy 420 400 ny andinin'ny 420 hatrany amin'ny andinin'ny faraka amin'ny 30 ny hoe manokatra ny tananao ianao dia vokiny soa izy manome ianao dia mandray izy fa nila mpiara-miasa ny tompo ry havana tsika tsy hanao hoe dia izao zany fa dia miandry na hoe tsy miasa fa dia ho avy eo ilay izy andao ho zaraina amin'ny mpananotena andao ho zaraina amin'ny mila vatsy-pianarana
iny fa tonga le izy tsia miantso mpiara-miasa ny tompo miantso mpandray anjara ny tompo amin'izay vita ny fiangonana nantsona ao amin'izany isika mpino ilaozany hoe mpivavaka fotsiny sika fa tsy mpanao ny asa tena miala amin'izany toerany mitsangana sy mipetraka atao am-piangonana izany fotsiny fa ndeha hiasa tsy atao am-piangonana ihany fa eny amin'ny fiarahamonina koa ny mpino ry havana tokony ho vavolombelona izany atao hoe fahaizana mizara izany ny fanontaniana izay tononona amintsika fiangonana dia ny hoe inona ny zavatra eo am-pelantananao ka azonao zaraina amin'ny hafa zavatra materialy ve arena azo tsapaitanana ve arentsaina ve arem-pana ve manana fahavononana hizara izany ananao izany amin'ny hafa mety araka ny voalaza teo voanjo anankiray izay mora silahana mety ho teny feno fampaherezana no ny herim-panasy ny finoana nananao mety hitondra fiovana ho an'ny olona izay ampaherezina na iombonanao zany driavana faly ny olona rehefa mahazo an'izay tehaka soroka kely izay mahereza riavana malala raha mijana ompijery fotsiny tokoa isika fiangonana dia tsy tanteraka ny mahaolombo antso atsika tsy nantsona hivavaka ihany isika fa nantsona hiasa indrindra koa tsy nantsona ino fotsiny isika fa nantsona andray anjara amin'ny asa fampandrosoana ny fiangonana sy ny mpiarabelona amintsika hoy ny soratra masina ho ambolana fa 7:17 manao hoe amin'ny anaran'ny tompo izay miantra ny malahelo dia mampisambotra an'i Jehovah ary izay omeny dia onerany kosa ho ambolana fa 7:17 fantatsika ny tsodrano nataon'ny Paoly tamin'ny fiangonana tany Filipi raha niantra ny Paoly izy tany amponja no ny filazantsara dia hoy ny tsodrano manao hoe Andriamanitra hatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy olombo antso ianao olombo antso isika fiangonana tsy iaina fotsiny ho an'ny tenantsika isika na anao izay ampamirapiratra itony trano fiangonana itony fa eritreritra hanampy ny hafa bebe kokoa ankoatran'ireo efa ataontsika fiangonana ankehitriny ry havana efa manao isika ny amin'izany hoe rakitra soa fitsinjovana ny vonjovona rakitra soa fitaovam-pianarana efa mijery ny sahirany sika amin'ny varin'i Jesosy amin'ny akanjo ho an'i Jesosy amin'ny vatim-pianarana amin'ny loloa sy ny sisa sy ny sisa efa manao asan-tselika any amin'ny fonja isika fa mbola azo atao ny mampitombo izany ary aminao raha mbola tsy nandray anjara tamin'ireny ianao izao no antso ho anao mandraisan-tsara amin'izay maharesy lahatra anao anatin'izany koa ny sehatra ny fitsaboana eto amin'ny fiangonana asehoy amin'ny fahaizana amin'ny fampitsinjo ry havana ny fifankatsiavantsika olombo antson'Andriamanitra araka ny tenin'ny tompo manao hoe didy vaovao no meko anareo teny mba hifankatsiavanareo aoko ny tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatsiavanareo kosa izany no hafantaran'ny olona fa mpianatra ianareo raha mifankatia ary koa ny epistily nosoratan'i Jaona tsy ho tia amin'ny teny amin'ny lela isika fa amin'ny asa koa ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen hivavaka isika no ny teninao tompo dia indreto izahay manonona vavaka ho an'ireo manodidina anay hiara ny fahoriana no ny tsy fahasalamana ny azakazaka tsy misy farany eny amin'ny toeram-pitsaboana amin'ny fanaovana fitiliana ny aretiny marary izay tsaboana ny fividianana fanafody ny adi-tsaina mampanahy ny amin'ny entiny manana ny amin'izany apetraka eo am-pelantananao izy ireny fa tsy izy ireny ihany fa ireo marary ny an-dalambe no ny vona mahazo ireo marary ny tokantrano tsy afa-manatona dokotera ireo manamanjoa sy trano ary ampionony izy ireny ireo misedra olana samihafa
manomboka ao atokantrano ara-ankonana, ny ara-pianakaviana, ny ara-piarahamonina, ny ara-piangonana koa azy, ny ara-kasy seho amin'ny fianarana. Mivavaka ho azy ireny izahay Tompo. Izany no aneonay ny foatra ho azy ireny. Fa raha misy koa izay azonay atao ary mangataka mba afaka hanao izahay no ny fitahinao, azavelanao hanidy tanana izahay, azavelanao hanakipy ny masonay izahay, azavelanao ody tsy andre ny fitaraina ny raitapo, ny mpiaramonina izahay ry Tompo. Amin'izay azo ny tananay atao dia ataovy mahavita izahay, ary ovokoa anefa izahay amin'ny fitaka sy ny soloky ary ny fisandohana samihafa ao anatin'izao fotoan-tsarotra feno fahantrana izao. Apetraka eo am-pelatananao Tompo ny amin'ny firenenay, tonononay eo aminao ny fiangonana manerana ny tany, ny fiangonana eto Madagasikara izay mitoro-marina ny filazantsaranao Kristy maty sy nitsangana tamin'ny maty. Tonononay eo aminao indrindra ny synode fitsekema efa nametrahanao anay na hafanay namaly ny antsonao Kristiana. Ampanomanana ny synode lehibe dia omeo fahendrena, omeo tanana amin'izay ilaina. Ary eo amin'izay mety misy fiemorana Tompo dia miasa amin'ny teninao mampahery, mampandroso ny tsirairay ho amin'ny famonjena. Atambatray ny vavakay amin'ny ampianarin' Jesosy manao hoe Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo anay an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay mifakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa ny jodrano izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Omeo dia mba omeny ianareo, fatra tsara sady ahintsana no mafatratra ka mihoatra no omeny ho ao am-pifonareo, fa izay fatra ataonareo no amarana ho anareo kosa. Mandiana ny fahasoavan'i Jesosy, ny fitiavan'Andriamanitra, ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo mandrakariva. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.